Atolotry Nirima ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Gratuite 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 Mais qu'est-ce qui est gratuite L'installation de la fibre est gratuite jusqu'au 31 juillet. Dès maintenant, abonnez-vous vite à la fibre Family ou à la fibre Home ou à la fibre Home Plus. Mirad et ses collègues de Telma vous feront plaisir à installer gratuitement votre fibre. Abonnement à partir de 149 milliards TTC par mois. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Fa ahoana ty? Fa ahoana? Inona kibon'lah? Inona kibon'lah? Tsy kibo ilay izy ka. Tsy kibo ilay izy. Ah, reny tsisy maninona reny ka. Fa ty ihany no tsy azoko ty an'ity. Ny ny kibo? Ah, le le tanana. Ahoana? Fa naninona lah tsy vao omaly ery ve tsika no no nirevy? Eny e, nirevirevy teo omaly fa tsika le nisaraka teo de niarakaraka tamin'ny zalahy teo. Iny e, fa aiza le aiza le zatra nafarako an'lah? Le ino le Ah! Voamadilo? Dilo. Adino. Adinoko. Vao omaly le tsy ialahy nilokaloka hoe tsy adinoko dia androany ve adinon'lah le izy. Ah ka tsy mivoaka tany ny lalako ka. Fa, fa nanina ny tanan'lah? Izay le omaly teo iny tonga dia ohatran'ny any dia narary le ry. Nino? Le teo le niarakaraka teo e. Ah, ah, le raika. Ah, aseho tsara hoe. Ah, ah, le ray. Ah, ah, ah. Ary to. Ah, tapaka, tapaka. To tapaka. Tapaka. Vahoana. Tapaka le omaly harivariva teo e. Voatoron'ny tôbila. Ah, ah, zay zay lesy aloha aloha zay. Ah, ah, aloha lesy mba avia lesy mampinamana. Avia lesy lah. Avia lah. Zay zay aloha aloha fa tsy. Ah, ah, inona, Za inona? hoe vao madilo ny cause lah dia zay dia aloha. Ah, avia avia aloha jereo aloha avia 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 aloha anao aloha. Inona raha Zay lesy aloha rehefa tsy nety lah le vao madilo dia aloha manaraka an'ilay izy fa tsy zay. Voatoron'inona io? Inona? Voatoro varavarana? Tsisy voatoro zany aty a Madagasikara fa ny Ah, aty le Boaitra. tanan'lah ka. Voahitsaky tôbila sa na sa nenjera sa naninona? Tsy lako le tsy tsy naninona zany io fa io tapaka. Teneno teneno amin'ny zandrinao iza nanao an'io. Azonao fa tonga dia Sahala. Ah? Sahala. Fa fa maninona no tonga dia tapahany fotsiny kosa ny tananareo? Sa nisy nisy peratra kosa angamba teo dia nisy Tsisy ka. nanendaka e. Le dokotera nanapaka an'io. Tsy azoko. Fa naninona? Omaly hoe tsy naninona koa tapaka io dia tapaka. Fa ahoana? Ka le izy le le Alao le milalao tavoahangy e. Satria efa nirevirevy teo daholo. Dia natsofoka tao anatin'le tavoahangina labiera tao le le lohatanako io zany. Fa niraikitra tao. Fa tsy nasiana savony, nasiana menaka fa eh. Hitan'lah doda le maratra ato? Iny nifampisotona tamin'ilay izy teo. Nalama be le tavoahangy, rotiako bang! Fihomehezana za, tsy afaka hoa. Nentina tany amin'ny dokotera. Hoe esorina dia tapahana. Fa naratra angaha ny tanan'lah? Aa, tsy naratra fa tsy afaka tao le tanako. Dia ny tanan'lah no tapahana? Tapahan'ny dokotera hoe tsy maintsy tapahana ity ozy. O le ty a! Tokony teo ihany aho. Fa maninona raha le tavoahangy no novakiana? A? Ataovy. Tavoahangy vakiana ahoana? Tavoahangy consigné ange iny e! 2500 ange iny e! Ianao koa ohatran'ny manono foana ianao. Le mpivarotra efa miteny hoe tsy tsy raisiko ty ozy izy raha vao misy vaky. 2500 ahoana ty ny tavoahangina labiera? Franc. 2005 dia anapahana tanana? Olete, ohatrina ny lanin'ny isan'ny nanapaka an'io? Manao passement sy ny vidiny ny Elah ve mitapitapy elah averin'lah ahoana ny hafatry ny tany an-tanàna tamin'le ta vidin'le le vidin'le tavoahangy nividianana anana 500 anaovana vary amin'anana any hariva ka ahoana no vakiana le tavoahangy? Consigné ange iny e! Ary matoa izy natao amin'ny teny amin'ny frantsay hoe consigné tonga dia efa misy valeur an'le tavoahangy. Consigné. Consigné le tavoahangy. Fa ohatrinona ny lanin'ny raha tamin'ny nanao an'io? Ohatrinona? Nalain'ny dokotera tamin'io zao 3000 dia fanafody 5000 dia nandeha taxi 5000 verina 5000. Dia ohatrinona izany? Betsaka. Dia tsy aleoko ve ilay tsy very 2500 toy izay very 5000 5000 5000 dia efa misy ora Very 2500 ahoana moa? 2500 vidin'ilay tavoahangy nefa ny ranon'ilay tamin'io efa misy 20 alina dia mba ampiasao ilay saina ity a! Zany hoe raha vakiana zany ilay tavoahangy dia. Dia very 2500 elah zao lah very 20 alina. Ilay bandy teo akaikiny ela nikozy hoe manahia tena hono dia miala io. Hoe aza mihinan-kanina aloha lahy elaela dia mitsoaka ho azy io. K'iza no hibaby an'iny tavoahangy iny mandehandeha any an-tanàna io? Tsy aleo ko mibaby tavoahangy toy izay tapa-tanana? Mbola misy ilaina an'io tanana io be dia be nge. Ny aminy mbola azo atoy. Kiraha tsy vendrana mihitsy dokotera. Tsy izay rangaha, mahereza. Mbola ty mba ampiasainay aminy indraindray raha zoky a. Firy letsy e? Tombola Soamaro dixième édition, Paris. Mazahoa fiara vaovao be, moto, VTT ary loka maro be. Tsotra ny fandraisana anjara, alefaso sms amin'ny 038 88 811 11 ny hoe Somaroho, espace, nom complet, anarana feno, sms iray, 2000 ariary. Fandefasana sms illimité ka mandraisa anjara hatramin'ny 11 août 2023 ho avy izao. Misy fisarihana isaka ny telo herinandro miaraka amin'ny Telma, izaragna voyage tout frais payé à Nosy Be mandeha festival Somaroho. Karakôry, pare! Hitanao teo, Torake, natolotr'i Mirimage.